갑자기 내게 나타나준 너. eny ary voalohany indrindratsika dia hiaraka hianatra iregle gitara amin'ny alalan'ny application atao hoe Pitch Lab Lite. Zay zany ny anaran'ity application ampiasaintsika ity. Ity réglage omeko anao ity dia mbola réglentsika aloha amin'ny alalan'ny application. Ny antony amin'ny débutant dia mbola tsy tafipetraka aloha ny oreille musicale satria mbola mila mianatra mitendry aloha. Dia zay aty ho ataontsika ity. Diapason, zay ny anaran'io réglage ianarantsika io. Rehefa maheno olona miteny zany hoe ataovy diapason ilay izy dia atao ohatran'ity réglage ianarantsika androany ety zany ilay izy. Raha misy miteny ihany koa ataovy réglage standard dia io zavatra ianarantsika io ilay izy. Dia raha misy indray olona miteny hoe ataovy réglage E dia avy eo A dia avy eo D dia avy eo G avy eo B avy eo E. Raha mahita olona miteny an'io dia hita zavatra ianarantsika ity, zany hoe E A D G B E. Io zany io réglage ianarantsika io zany no ekeny rehetra, fa ny ankoatr'izay dia fanovanana ihany koa fanatsarana. Dia lasa aritsika ilay any amin'ny farany ambony, ilay any amin'ny farany ambony amin'ny corde zany dia réglentsika mba ho lasa E2. Zay zany ny tandrotsika. Zany hoe le soratra ery amin'ilay application hita io application ataontsika zany sy azahoana soratra E2 eo rehefa eo. Dia manarak'izay ilay basse 5e corde zany hoe le ambanin'ilay 6, le ambanin'ity 6 ity zany réglena mba ho lasa A2. Zay zany ny tandrotsika eo. Dia vita zay dia réglentsika indray le 4e corde zany hoe le corde fahaefatra zany dia réglentsika mba ho lasa D3. Vita zay dia réglentsika ho lasa G3 indray ilay eo ambaniny. Dia vita zay dia B3 dia ny farany ambany E4. Zay zany no tandrotsika amin'ilay izy. Ny premier corde moa dia tsy iza fa ilay farany kely indrindra any ambany, iny no voalohany amin'ny corde zany, iny zany première corde. Dia ilay any amin'ny farany ambony no 6e corde zany. Fa indraindray manko misy débutant tsy mahafantatra dia averiny fa ilay corde ilay ngeza be any ambony no première, fa iny no 6e. Zany hoe ny kely zany no isaina voaloha, zany hoe par ordre croissant zany ilay izy. Ok, lasa aritsika dia zao ny fanaovana azy. Tendrena tsy akijanona ilay corde ho réglena. Dia avy eo ianao mijery ilay indication omen'ilay téléphone. Dia à partir n'izay indication omeny izay no ahitanao hoe tokony iréglenao sa tsy tokony irégle. Dia misy fotoana ianao mirégle dia mila manampy, misy fotoana ianao mila manala. Dia fanamarihana farany asiko flèche kely eto zao, midina ohatran'izao le, raha ohatra ny midina ohatr'izao le lalanao, zany hoe ohatra hoe E2 zao le zavatra ilainao dia ianao nefa ny soratra hitanao tetsy andeha ataoko hoe C2 na C2 dièse na D2 na D2 dièse. Ny dikan'izay zany ianao mila midina makany, zay ny dikan'ito flèche ito. Dia rehefa midina le flèche na midina ny lalanao dia mila manampy ianao zany, mila manampy ianao, mila anampianao zany ilay corde, zany hoe mila enjanona misimisy zany ilay corde, enjanonao zany. Dia miova ilay izy, mimidina ity dia mahazo an'ilay E2 ianao ohatra. Raha ohatra ianao mitendry tsy akijanona an'ilay basse 6e corde ohatra, dia nahita indray ianao ohatra hoe G2 na F2 dièse na zavatra efa mihoatra ty na mihoatra ty, satria avy eo amin'ny 2 manko dia lasa 3. Dia ohatra ny F2 ny hitanao na F2 dièse na G2 na G2 dièse, dia dikan'izay zany ianao mila miakatra. Rehefa miakatra indray ny lalana, dia analanao le réglage ao amin'ilay corde, zany hoe eo amin'ny mécanique zany, analanao hidina le lalana zany dia manao ohatr'izao zany tsika. Rehefa miakatra zany lalana dia analanao ilay ao amin'ilay corde, zany hoe godranao ilay izy. Raha ohatra ny ianao hidina ny lalanao dia enjanonao ilay izy. Ok, lasa aritsika tendreko tsy akijanona zao ilay izy dia manasa anao hijery an'ity indication eto ity. Ohatr'izao zany ilay izy io zao tendreko tsy akijanona ilay izy. Dia ny soratra hitantsika eo zao dia hoe
C de dièse tendrena tsakjanona satria za zao zany miteny de tsy mitendry de mihetsiketsika l izy fa rehefa mahay feona gitara foana izy de tsy mandray afa-tsy le feon'le gitara lasa atsika C2 zao soratra hitantsika eo de dikan'izay zany C2 zany mbola tokony hovaina ho lasa E2 zany hoe midina ny lalantsika zany rehefa midina l izy de enjanonao le corde de arakaraka le gitara io fenao mila mahita hoe makaiza manenjana de manodina aloha ianao raha manenjana zao amin'ny akoustika de ahodinao ohatran'ny mamoa sarina tavoangy le any amin'ny farany ambony ohatra zany fa mety arakaraka le gitara sy namorona an'le mpanamboatra azy koa nefa fa ianao zany mila mijery hoe miova ve midina ve zany indication zany sao de lasa vadika un ty ny un zany manko mbola ty aloha ty de ny moa zany tsisy satria gitara manomboketo ny feony fa ohatra ny mbola godrahanao io de lasa un le izy dikan'izay zany tsika mila manenjana makaty de lasa aritsika iny zao efa D2 izy fa mbola tsy tena tonga E2 de lasa tsika io zao efa tonga E2 izy de zao tonga E2 izy zao teo fa mbola taty ambany taty le aigu jerena mbola io ambany io le aigu midikan'izay zany mbola ataonao zay ahatonga ny lasa eto amin'ny zéro eto mba farafaratsiny izy eo amin'ny zéro eo de ahoana zany atao enjanona ihany le izy zany mbola nampiana kely zay de vita l izy raha ohatra ny lizy ny ohatraohatran'izao ohatra ny ohatraohatran'izay de analanao kely indray izy zao ny oatra be satria lasa F2 indray l izy jerena jere tsara lasa F2 zao le soratra etsy F2 zany nefa efa mihoatra ty de rehefa mihoatra l izy rehefa tokony hiakatra ianao zany de analana kely zany l izy zay ao rehefa eo izy de io zany mety misy fotoana izy mety hoe aty amin'ny plus 20 aty na ohatra zany nefa efa E2 le soratra eo de dikan'izay zany mbola analana kely le izy fa io zany zao efa azo lazaintsika hoe mety io zany de ny gitara mila reglena isan'andro mila miregle zany isan'andro fa tsy reglenao indray mandeha de mipetraka eo iny reny mipetraka ho azy eo reny rehefa tsy kitihany reny de mivalana ho azy lasa aritsika midina eo ambany ndray tsika le eo ambany zany ataotsika sy azahoana azy ho lasa A2 de tendrena tsakijany ohatr' zao ny soratra hitantsika eo zao de hoe G2 dièse ny zavatra ilaitsika nefa A2 dikan'izay zany mila midina ohatsy izy tsika rehefa midina de enjanona le izy de enjanoko indray zany le izy zay ok mety iny zay de hojerentsika manaraka indray ny 4e corde de tendrena tsakijana aloha izy ny 4e corde zao reglena mbo lasa D3 de jerentsika aloha le soratra eo io zao efa mety satria efa D3 io fa ahentsy kely fotsiny zany mba ho lasa 0 le izy dika io zao mihoatra kely de ahembotritsika kely fotsiny eo ambany zay sisa de vitany amin'iny midina eo ambany ndray tsika atao zany zay azahoana eo ambany ndray lasa G3 de jerentsika aloha ina ny avoakany io zao efa mety io zao satria efa nyregleko ty de zay na tonga nefa nety fa ndrasany avalako ty ataoko mivalana io zao lasa G3 dièse izy de mila miakatra zany tsika rehefa miakatra ny lalana de godrahanao le corde zany lasa aritsika godrahana l izy zany de mahazo an'io zay de ny eo ambany ndray ataonao zay azahoana B3 ao amin'le 2e corde de iny ny anany fa mety zany efa mety io zany de any farany ambany atao zay azahoana E4 de jerenao aloha ny indication mena io zao de 4 dièse zao ny anany ny soratra teo dikan'izay zany ataoko zay azahoana an'io lasa E4 mila midina eto zany rehefa midina ny lalana de mila enjanona lay corde zany hoe io zao izy de enjanona zay vita izy rehetrarehetra de ny anazy zao ny corde efa folaka de tsy mila mamerina indroa tsony fa ny anao zao
mbola filahana le corde de mila rehefa vita ka hatramin'ny farany ohatra izy de mila averina kely atao verification farany zay vao mety. Ok.